Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Ankafaliana indray narabanantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny TV Mada.com sy radio Mada.com, le cœur et la voix de Madagascar. Nankalaza ny faha-efapolo taonany tetsy amin'ny Foibe, tetsy ampandrin'omby tetsy ny faux FIFA. Lanonana notanterahana teo ambany fiahiny ministeran'ny fambolena. Tamin'ity fotoana ity no nampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy ireo karazam-bary vaovao dia ny faux FIFA 176, ny faux FIFA 177, ny faux FIFA 178 ary ny faux FIFA 179 izay hampiarina any amin'ny faritra andrefany Madagasikara iny. Teo ihany koa ny fampahafantarana ilay fanafody biolojika vaovao izay antsoina amin'ny anarana hoe SP9 izay novokarin'ny faux FIFA vao hoaingana izay. Tsara tenenany loka avaloha dia ny lanonana androany dia fanokafana ny lanonam-be ankalazana faha-efapolo taona nijoroan'ny faux FIFA teto Madagasikara. Izany hoe ny faux FIFA amin'ny maha-malagasy azy tanteraka. Zay noraisiny fotoam-panjakana malagasy tamin'ny taona fitopolo tamin'ny volana jiona na defa nisy aza ny toeram-pikaroana teo aloha. Raha ny zava-dehibe tsara sokatana tao anatin'izay efapolo taona izay indrindra tato anatin'ny roa telo taona farany satria ny taloha angamba efa voavolaza ihany ny manolotra mazava fa hoe maro dia maro ny vokatra fa ny asokalo teo manokana dia ny voka-bary izay hitanareo no nanolorana azy teo. Misy karazam-bary efatra indray izay avy amin'ny fampivadiana angamba ny lazako azy na croisement variété na karazam-bary nampidirina varodelany sy ny karazam-bary efa nisy teto an-toerana. Zava-dehibe zany satria faux FIFA zany dia manampy be dia be ny ministère-fambolena teo anaty ministère-fambolena dia manampy be dia be amin'ny resaka entana mampitombo ny voka-bary hitantsika zany io sakafo malagasy. Ny tiako asongadina faharoa dia hoe nahavoaka karazam-panafody biolojika entana miady amin'ny valala ny faux FIFA. SP9 ny anarana zay ny anarana certificat de ménage. Io fanafody io dia vokatra fikarohana malagasy tena malagasy tanteraka avy eto an-toerana. Izany hoe tsy miteny tsitsika hoe tsisy ilana azy tony ny fanafody simika teo aloha fa io kosa zany dia sady miaro ny tontolo iainana no entana mamokatra fanafody izay vokaritsika eto an-toerana. Zava-dehibe zany efa vita amin'ny fanandramana rehetra efa officialisé fa validé izy io efa nahazo le agrément officiel ilaina rehetrarehetra eo amin'ny fampiarana azy eny an-tany eny an-tsahany zay no idirantsika zao. Efa eo amin'ny mpamitana ny fidiana farany amin'ny fampitomboana ny famokarana de façon industrielle angamba ny lazako azy ka matokisa ianareo vahoaka matokisa ianareo fa zava-dehibe nahitana azy fa ny tena zava-dehibe ezana izy zao dia fampiarana azy mba ahomby ho fanampin'ireo fanafody simika izay efa natao nahitana vokatra nefa hafa ihany ny fanafody natoraly ary hafa ihany ny fanafody hitantsika amin'ny fikarohana malagasy. Reo manam-pahaizana ambony reo docteur reo ingénieur isan-karazany no nanao fikarohana eo amin'ny fanatanterahana partenariat na fiarahamonina amin'ny tompona ndraiky fa tsy miankina amin'izay tsika zao mbola tsy afaka hiteny aminareo aho iza na iza satria eo am-pandiniana fametrahana farany ny fanarahana any amin'izany fa ny azoko lazaina fotsiny hoe anomboka tsy hoe na fampikarana ary minitsy ampisalasalaana fa mitana ho avy dia ho azo atao avy tany fampiarana zany fanatanjahantena vaovao entina miady amin'ny valala zany.